Miresaka tanora izay ihany isika misy kosa ny hetsika fialamboly izay karakarainy ny Coca-Cola ny fadimy volana Jolay ho avy izao etsy amin'ny tokotany malalaka ny SK Antanimena andeha ho fantaritsika ny fanadihadiana sy ny fanomezana fanampanazavana misimisy kokoa mahakasika an'izay hetsika izay. Ikarakara hetsika fialamboly lehibe ny Coca-Cola ilay marika zava-pisotro manala hetaheta akaiky ny tanora. Ny 5 Jolay ho avy izao etsy amin'ny tokotany be ny SK Antanimena. Tafiditra indrindra ao anatin'ny andro fialatsasany ny mpianatra ihany koa ity hetsika fialamboly ity ka dia nanokana fandaharam-potoana maro hanomezana fahafapo azy ireo ny Coca-Cola. Raikitra zany événement Coca izay hototosaintsika amin'ny 5 volana Jolay avy izao andro sabotsy izy io ao amin'ny SK Antanimena zany izy io tanterahana manomboka amin'ny 6 maraina amin'ny événement Coca anazy dia univers Coca natsoiny anaran'le izy satria betsaka tokoa raha animation izay hitantsika ao. Misy ny karazana jeu tahaka ny Kinect, jeu vidéo, billard, initiation à la capoeira. Misy koa ireo spectacle izay arahana amin'ny artiste maro isan-karazany ireo artiste tiany tanora ohatra hoe Agratskaizy, Odiay, ary isy ny animation DJ miaraka amin'ny DJ Gouty zany. Ary tsy adino fa ohatran'ny hetsika karakarainy star rehetra dia misy ny espace de consommation anatin'izany izay hoe ahitana ireo karazana zava-pisotro star sy tsakitsaky snack tiany tanora zany. Dia mampiavaka anazy kely ao anatin'ny zone de consommation izany isy ny atao hoe espace wifi izay ahafahan'ireo manana appareil misy wifi manara ohatra mamaimpona manao internet moa zany. 2,000 ny vidim-pidirana ahafahana mandray anjara amin'ireo hetsika rehetra. Misy tapakila 500 ihany koa ahafahana mandray anjara amin'ireo fialamboly maro samihafa ho hita etsy amin'ny SK ny 5 Jolay. Tanjona amin'ny alalan'ny hetsika fialamboly ity ny fanakaikezana bebe kokoa ireo mpanjifa Coca-Cola amin'ny alalan'ny fampianana azy ireo ny tontolony sy ny zavatra tiany dia ny mozika, baolina kitra ary fialamboly.